mampiteny moana ny fifidianana farany teo ho ny filohany rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara manao tsinitsinona ny zon'olombelona ny fitondram-panjakana. Filoham-pirenena frantsay namoaka fanambarana mikasika ny Ile Zeparsa indray. Alakamisy 5 desambra 2024 ravoravo hatrany tompoko lasy tokovavy mitsidika ny tokantranonao ao anatin'izao fampalalam-baovao ny MBS izao ary dia asainay ampanajana indray ianao anaraka ity vaovao ity hatramin'ny farany. Hoentsika manomboka izany dia vaovao mifandraika indrindra amin'ny fiainam-pirenena sy ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina izay notanterahana farany teo iny. Andohalika ny ranombary ary mampiteniny moana ny zava-misy tamin'iny fifidianana iny. Nivoaka tamin'ny fahanginany ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ary nanao fanambarana izy ireo nisy ny fivoriana maika izay notanterahana notarihan'ny filoha Marka Ravalomanana androany. Ndeo raha ntsika ny andinindinin'izay Germain Menjanahary Andry Rakoto Malala. Tsy takona afenina intsony amin'izao fotoana ny fikorontanana misy eto amin'ny firenena amin'ny sehatra maro. Miaiky ny rehetra fa misy ny zavatra tsy voafehika tokony hitadiavana vahaolana aingana. Tokony tompona andraikitra ny filoham-pirenena satria efa izy no eo ary tsy tokony hitady anoliana ny andraikitra. Manampy sy manoro hevitra no azon'ny mpanao politika sy ireo vahoaka atao. Na izany aza nefa misy fototra lehibe ny fahamarinan-toerana sy ny fomba iverenany filaminana eto amin'ny firenena. Ohatra teny ilamina sy ampirindra tsara fampandrosoana an'i Madagasikara de ireo chef fokontany ireo lovidiny vahoaka mba tena chef fokontany mamim-bahoaka izy ireo de zay no anatin'ny constitution. Ny vahoaka no sendra mifidy chef fokontany fa amin'izao fotoana izao chef fokontany tsy mipetraka amin'ny toerana akory mipetraka chef fokontany namanamana sy olompatatra ny fotsiny no mipetraka eo tsy mifakazo amin'n'olo zay no mahatonga an'io. Raha iteny fotsiny zao eto Antananarivo misy chef fokontany tsy avanao fa hoe tonga ny fifidianana tonga dia nisorona fe tsy manaraka nybaika tsy fanaovanaolona ao anatin'ny fitaom-pifidianana ve anao vanova olombofidy re zany hoe tokony mbofitiny vahoaka ny amin'ny ambaratonga mpahefana misy azy eny chefokontany de zay no mahatonga azy hoe raha tia ny laminy ty a ajao ny constitution voalaza io zany ajao io araky voalazan'ny constitution e ny filohan'ny repoblikany Madagasikara dia ray aman-dreny mivoaka malagasy rehetra tsy momba ny atsy nare roa fa ray aman-dreny mivoaka malagasy rehetra ary tsy lehibena toko izy ary tsy mitarika toko fitiny milaza hoe ierte isika rehetra nareo rehetra zay zavatra tokony azavaina tsara ampafantarina de mamena mpanontaniana anyna hoe ainy ve sa tsy ainy le izy de zany de malala izy hoe na ainy hoe na tsaina efa izy ny eo manao zay ainy azy na mianatra izy nanitranandro azy. Ankalazaina ankehitriny fa mitady anakorontana ny tima sy ny filoha nasionaliny Marka Ravalomanana fijoroana amin'ny fahamarinany manoloana ny tsirariny ampiariana amin'ny vahoaka malagasy no tanjony. Tsy misy manana tombontsoa amin'ny krizy mahazo ny firenena ny rehetra. Samy maharary ny manjo ny firenena avokoa satria tia any Madagasikara daholo. Tsy famadotana amin'ny seni eto a fa dilazanareo ary seni ary tsy zany mihitsy Marka Ravalomanana no anetikerika anareo tsisy tompontsoa anahy tsisy tompontsoa avoaka ny andainga aminareo fa zay any mijoro amin'ny fahamarinana ary mitadiny marina ka mbola manambolakola zay nareo tsenina atezina anao raha tezina dia zao ataovina an-tsaina mety any aminareo any ambony any amin'ny seni any any foibeny any tsisy miova liste fa tia amity amin'ilay ambanimbany aty misy narova zay dia eritreto zay de laza reny ireo faa tsy manana droana reo a ijery an'ireny fa azo enjery intyo azonareo enjery raha tsy ao anatin'ny lalàna zay tsy anareo foana ko de ty ndraika zao momban'ny changement ny inty nombre d'électeur efa nylaza hoe misy olona tena manana fahasahiny tena say joro ilaza marina eo ary manana piesy maîtresse mihitsy zay hoe rety zavatra eto a tsy azonareo ilana nykely a ka de zay tiana resahana hoe alao re mba tena hijoro amin'ny fahamarinana hitondrana fahamarinana ty firenentsika ity fa aza fitahana amin'ny vahoaka vonjeo izy fa tena mitaraina miantso ny vahoaka malagasy a mijoroanareo kokola be dia be ny zavatra tsika aseho
Nampotra ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM ny zavanisy tao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fanajanana nisoan'ny olom-pirenena izay nitranga tamin'ny 7 novambra lasa teo iny. Nivory izy ireo tamin'ity androany ity ary tao anatin'izany no nanaovana fanambarana iraisana. Andindiny avetrany. Manameloka tanteraka ny fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana. Manatitra ny finiavan'ny ijoro hiady amin'ny osoka. Tsy angina amin'ny fikitiana ny rafitra mikarakara ny fifidianana eto Madagasikara. Manambara horentany sy horendanitra fa misy ny fikitiana ny lisim-pifidianana mba ampandaniana ireo kandidam-panjakana. Manipika mazava tsara fa tsy rafitra mahaleotena ny seni amin'ny asa izay sahaniny. Manainga ny vahoaka ijoro hiaro ny safidiny ary ho sahijoro vavolombelona amin'ireo tsy fetezana maro izay niseho eto amin'ny firenena. Ary ny farany dia mitaky ny anafoanana iny fifidianana tamin'ny 7 ny volana novambra lasa teo iny satria feno osoka sy alabato. Ireo teboka dimy ireo no nivohitra nandritra ny fanambarana ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Vorolanona avokoa ireo mpikambana sady mahatsapa fa efa mizotra amin'ny lalana tsy ara-dalàna intsony ny mpitondra amin'izao. Ny vahoaka no tena lasibatra sy mitondra fasana vokatr' izay. Lasa ataony mpitondra toa kilalao ny fitantanana pirenena. Kamila mietsika ny vahoaka izay nanome izay fahefana izay. Araka ny andininy fahadimy ao amin'ny lalam-pandrenana. Tsy ekena ny fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana. Ny famerezana ny zon'ny olom-pirenena. Ary indrindra ny fampisehoana fa fanjakana tsirefesy mandidy ity fanjakana ity. Mivavaka anao ho eto amin'ny famarinana sanaka fanjakana sika eto fa izy efa manonga ny tegnana. Izy ihany manonga ny tegnana. Sanaka fanjakana fa izy manonga ny tegnana satria izy manao sy famarinana. Asika miroso vao izy sisy masarera ty prezidanta. Sisy masarera sony ty. Vahoaka asika, vahoaka malagasy miasa, vahoaka malagasy. Rodiben'ny mpanohitra sy andiny andrika ny prezidanta dia Marc Ravalomanana zany hiaraka aminazy zay prezidanta eo aminao foana zay miandry anao vahoaka malagasy raha anao no mihevitra amin'ity feno ny fepetra ho an'ny RMDM hiantsoana ny vahoaka ho sahy ijoro. Mbola miverina amin'izay vaovao an'ny fifidianana izay antsika fa tany amin'ireo distrika hafa kosa indray dia tsy ny lamina araka ny tokony izy ihany koa ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina tao amin'ny distrika an'Andramasina tao. Nitondra ny zava-misy marina tany amin'ny toerana ary nitondra fanazavana nisy olombavam-bahoaka voafidy tao amin'ity distrika ity. Asina andeha malala teo amin'ny sarin'ny toky Ramarolahy. Araka ny nambara ombienombieny fa tsy ny teto Antananarivo renivohitra irery ihany no nisy olana sy tsy fanarahan-dalàna izany hoe fangalaram-bato tamin'ny fifidianana lasa teo. Nisy tranga mitovy tamin'ny teto andrenivohitra ihany koa mantsy ny tany amin'ny distrika an'Andramasina. Dia ny ankamaroany zany tonga be da be ny olona tokony hifidy izay nifidy tamin'ny solomavam-bahoaka dia tsy afaka mifidy tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina teo. Ary dia nahagaga anay mihitsy zany satria tena misy aza tamin'ny andro ny fifidianana vao tonga tany nisy fifidianana. Dia misy ny ray andro mialohany iny a tsisy afaka nijery any lisy mpifidianana ny olona raha tsy ny andro tsy ny fifidianana. Dia be da be ny olona miverina ny tonga any birao mpifidianana zany a hoe tsy ao ny anarana. Izay aloha ny zavatra nitranga zany amin'ny ankapobeny. Be da be mihitsy ny olona no miantso anahy satria ho raisiko ohatra zany tao amin'ny commune ananjy mahafaly arivo. Maromaro ireo a no tsy afaka mifidy zany.
ary tontena anatika le hoe misy zavatra tsy mety le zavatra atao de misy fotoana ihany ko a any amin'ny faritra hafa zany a misy zavatra kobokobonina de teo no mahatonga sainanay ary de rehefa nyresaka tateo amin'ny fibe moka hitovizana andeha izy a manirana amin'ny Madagasikara arak'izany dia natao mihitsy izay tsy nafahany nivoaka mpifidy ny antokotimo andatsabato tamin'ny androm-pifidianana io toy ny nitranga maro nanerana amin'ny Madagasikara. Fahita miariary ihany koa ny alabato tamin'ny fifidianana tao amin'ny kommunina Soavombazaha distrika ny Miarina Rivo. Ninina no sosoana ny vato azon'ny kandida natolotry ny antoko MMM ary tonga nitondra ny porofo makasika izany alabato izany indrindra ny solotenana kandida iray tao ny antoerana taty Antananarivo. Ndeo antsika ny andindininy izay Jessica Miray. Nandeha nyresaka mikasika ny hoe tsy mahatanteresy ny antoko tim amin'ny fifidianana. Fitakiana ny fahamarinana nefa no atao. Profon'izany izao ataony kandida tim avy ao amin'ny kommune ambanivohitra Soavombazaha izao, distrika ny Miarina Rivo faritra Itasy. Raha ny salanisa, nandresy izy tamin'ny fifidianana, saingy natsikaritra alabatogavana nataony kandida MMM. Nosoasoany ity kandida vato 200 be izao ny vatony tao amin'ny fokontany iray. Tsy anaiky araka izany izy fa ampitiakatra ny raharaha. Ampidonanoro a, raha ohatra ka 254 ny anahakony. Zay zany ny vato azoko nazavaka anareo tao amin'ny fokontanina Ampidonanoro. 150 no azoko azy, dia ny anazy a 63. Dia ny sisihana sy ny deux aloha dia izy indray lasa 263. Ny an'ny lerikambo zany a tsy nio afa 53 ihany. Zany hoe izy indray zany no lasa voalohany a fa tsy ny tenako. Dia tena zavatra atrapoteo amin'ny dinina ny lozana taony. Le izy natao kalika zany le kalika le ambanin'le tena orizinala iny a le nalefa nakaty amin'ny CRMV sy nandeha manontolo tany, dinina ny zava-doza. Nosoratany sitilô natsofiny ao amin'le deux natsofiny ao de misisika kely ary le deux aloha alohan'le 63 mitsofoka kely zany le deux de lasa 263 de any amin'le fils de pointage ndraiky io a ambany anony an'lay azahoany an'le 200 voix zany a de nataony le carocaro le 5 hatrany antrany iny carocaro kely de ny lokon'le sitilô niova le karakterale izy ny angeta lahabe a zany zava-misy tonga ametraka fitoriana izy araka izany satria efa tafa ohatra ho izy izao alabato izao izay raha teo no nahatongavany aty Antananarivo. Momba ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona 2020 kosa indray dia tafakatra hatramin'ny 6.8 miliara ariary ny tetibola natokana ho an'ny CENI ampiasaina ho amin'ny taona ho avy. Etsy andalin'izay dia nanokana 200 miliara ariary ihany koa ny fanjakana atokana ho amin'ilay antsoina hoe fond souverain izay mbola manjavozavo ny ampiasana izany hatramin'izao. Dia ho rantsika ny andinindinin'izay teo amin'ny fanadihadiany Ravorazafimahenina sarin'i Mathieu Prince. Tsy voasoratra mazava tsara ao anatin'ny lalàna ny tetibola 2020 ny ampiasan'ny CENI ny vola 6.5 miliara ariary. Fifidianana roa no apetraka indray ambany fahendreny ka hanankina ny fanjakana foibe azy ny andraikitra goavana toy ny tamin'ireo fifidianana telo ny fandimby ka nitakian' olom-pirenena sy ny antoko politika ny mangarahara avy amin'n'ity vao miara misana ny fifidianana ity. CENI zany tafa la mazefatra foana le vola omenan'ny CENI 26.8 milliards ou en gestion des opérations électorales. Mais il faut en réfatérer les tomes 1 en document de performance, ça oui, il n'a pas de il y a une sourate une élection régionale, les femmes réfatérer la constitution des N-Tokunio. Il sera toujours dit oui, il se référendum, mais sélection sénatoriale. Nathalie n'a pas de canne, il n'a pas de référendum, sélection sénatoriale, il sera toujours dit oui. En gros, c'est ça, il y a fait un repoli sans date, il y a un cuny tam karama, le son bavambaouk. Ny tombo ihany koa ny tetibola ho an'ny tetika asan'ny filoham-pirenena ao anatin'ny antsoina hoe fonds souverain ao anatin'ny tetibola 2020 izay tsy mazava ihany koa ny ilana izany ho hiatran'ny CCOC izay mitaky ny mangarahara. Ny koa moa izany tafa misy resaka hoe fonds souverain de 200 milliards d'ariary misoratra anatin'ny corps de loi ny tetibolam-panjakana. 200 milliards d'ariary, c'est vrai, ni présidence, ni tatana en Asie, et oui, à PSN, à 9 ans, ni projet présidentiel, ni sanzaïa, ni construction de nouveaux logements. Ratiré, nanoué, inanatoué, fonds souverain, on y venait famille, et ratouknuizoué, zavacha PSN, zavacha investissement marche, touknuizoué, an APSN, ni fonds souverain, ou achoué, épargne intergénérationnelle, an 9 ans, ça noué, tué, am soufou, d'une fatenaoué, doué, 25 ans, mieux chanceuse, an 9 ans, l'épargne. Zéventini, fin de la canato,
sa inna zanwe inna wanaz matome fonds souverain de yoko mouzan pecha kadewe a ona na fatika ma fata chave ato yin du folio a isa les transparences. Famianjandrony tady eo amin'ny senisy ny vahoaka marobe mitaky ny ampitahana ny lisim-pifidianana tamin'ny fifidianana kominaly teo iny. Omaly dia niditra an-tsehatra nitondra fanazavana ihany koa ny tomponandraikitra iray teo amin'ity vomira ity. Ndeo arantsika ny andinindinin'izay, Mathieu Prince. Tsy niova ny lisim-pifidianana nampiasaina tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ity fifidianana tanana sy mpanolotsaina ny tanàna ity. 4 exemplaires ny lisim-pifidianana nampiasaina tamin'ity. Ny lisim-pifidianana tsirairay avy page par page nampiasaina tamin'ny fifidianana itya dia misy sonian'ny ratsy mangaika ny tseniany anivon'ny distrika tsirairay avy. Io lisim-pifidianana io dia azo amarinina amin'ilay liste de contrôle la exemplaire ray farany teo eny anivon'ny fokontany ny anaran'ny olona tsirairay avy ao anatin'ny liste. Amin'ny fahadimy ambin'ny folo volana febroary no fifaranana vonjimaika ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana. Izany hoe ny lisim-pifidianana eny anivon'ny fokontany no hiangany seny anaovana an'io fanavoazana isan-taona ny lisim-pifidianana io, fanampiana sy fanalana ny olona ao anaty lisim-pifidianana amin'io fotoana io ihany ny fotoana anaovana an'io. Rehefa vita izay famaranana vonjimaika ny lisim-pifidianana izay dia miakatra ny anivon'ny distrika ny lisim-pifidianana, atao amin'ny antsoina hoe dédoublonnage, izany hoe jerena izay olona misoratra indroa na maromaro ao anaty lisim-pifidianana. Ny fomba anaovana an'io dia amin'ny alalan'ny fanesorana ny olona izay mitovy ny anarany sy ny karapanondrony mitambatra, izany hoe combinaison an'le nom sy CIN mitambatra mitovy tsy sahala no afantarana hoe olona mitovy olona io, satria araka ny fahalalantsika azy a dia misy karapanondro mitovy numéro a an'olona maromaro eto amintsika. Noho izany dia tsy critère de dédoublonnage izany a ny CIN fotsiny. Ino no fanazavany ny talen'ny fikirakirana arakajy mirindra eo anivon'ny CENI? Nahagagany maro ny fahenoana iny fanazavana iny avy amina olona iverina fa manana ny anjara toerana eo amin'ny fiainan'ny firenena. Nefa tena nahatalanjona indrindra moa ny filazana fa tsy fepetra fahana milaza fa nisy doublon ny fananana olona roa mitondra laharakara-panondro mitovy. Azo ekena tokoa ny olona manana anarana mitovy satria ny anarana tany Boanjo, fa ny fananana laharana karapanondro mitovy dia iverina fa ho tony ny alatra sy osika ary enjehan'ny lalàna. Fanana mafy ty tompony andraikitra ity fa tsy ny kitihana ny lisim-pifidianana, ary dia nanilika andraikitra tany an-kafa ihany koa ny tenany. Na izany na tsy izany dia niaika ihany ny tenany tamin'ny farany fa ny CENI no tsy afa-miala amin'ny resaka lisim-pifidianana. Tsy miala andraikitra akory ny CENI dikan'izay. Ny CENI dia tompony andraikitra foana amin'ny fahatsarana sy faharatsiany lisim-pifidianana. Miandry hatrany ny atokotima ny anatanterahana ny fampitahana ny lisim-pifidianana. Tsy hilevitra mora foana izy ireo. Fantatra fa ny sabotsy ho avy izao dia eny belera ny fotoana ho an'ireo mpikatroka tima sy ireo rehetra tsy manaiky ny fikitihana ny lisim-pifidianana ary ireo mitaky ny fahamarinana momba ity fifidianana ity. Vaovao any ivelany mifandraika amin'ny eto an-toerana dia namoaka fanambarana tao amin'ny tambazotra tserasera Twitter ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Nanaitra ny mpanaraka ity tambazotra ity izany vaovao izany indrindra fa ny malagasy satria dia miresaka manodidina ny nosy, manodidina ny Madagasikara na ny Iles Eparses izany. Asina dia malala teo amin'ny sarin'ny Toky Ramarolahy. Vao eo am-piomanana amin'ny dinika isika malagasy sy ny firenena frantsay dia ny andry zareo frantsay no tonga loha. Voalaza tao anatin'ity fanambaran'ny filoham-pirenena frantsay ity fa ametraka fotodrafitrasa ao amin'ireo nosy malagasy ny fitondram-panjakana frantsay amin'ny taona ho avy. Midika izany fa fotoana very fotsiny sy fandanim-bola fahatany ny natao tamin'ny fifampidiniana tetsy an-dafy avaratra
sy ny fanangonana ireo tantaratasy natao tetsy vato. Tsy nasiany frantsay dikany ilay fifampiresahana natao tetsy andafevaratra satria raha mbola eo an-dalana amin'ny fifampiresahana sy ny fifampidiniana ny firenena roa tonta dia ny any la frantsa ny tonga aloha. Manamafy ny nambaran'ny olom-pirenena izany ity fihetsika la frantsa ity dia ny hoe ho sarotra ny fitakian'ireo delegasiona manokana mitaky ity nosy malagasy ireo raha tsy ny filohan'ny repoblika mihitsy no mirotsaka an-tsehatra maka tsy misy fepetra ireo nosy ireo araka ny fanambarany didy navoaka ny ONU. Eo amin'ny vaovao ny fampandrosoana sy ny fanadiovana ary ny lafiny sosialy tany amin'ny kommuna Ivato iny kosa indray dia nirohatra nanao asa fanadiovana fahobe manerana ny tanàna ny Ivato androany ny kandida Penjy Randrenarisoa. Nambaly ny antso tamin'izany ireo vahoaka marobe manaradi aminy ary resy lahatra amin'ny asa fampandrosoana sy tetikasany ity kandida ity neo arantsika ny andinindinin'izay teo amin'ny rindra tsara ny Mathieu Prince. Atahorana ny partahan'ny valana retina ao amin'ny kommune ny Vato noho ny fivangongon'ny fako nirotsaka an-tsehatra tamin'ny fanadiovana ny tanàna ny kandida Penjy Randrenarisoa. Tsy fantatra na fanahiniana tao na hoana fa zao aloha ny zavatra misy ary atahorana ny pesta atao anatin'ity kommune ity raha mitohy ny tsy fahaiza-miaina ataon'ny olona sasatsasany miny manary sy manapotika ny fananam-bahoaka tahaka izao. Manadio aloha zahay satria hiatrika ny fetin'ny noely sy ny fetin'ny faran'ny taona dia miezaka manatsara ny toerana maro atao anatin'ity kommune ity. Ny fanasoavana ny vahoaka tompoko tsy lana loko politika fa miditra an-tsehatra miaraka amin'ireo vahoaka marobe. Izany hoe ireto fako be reto izao dia isy ny fepetra ho raisinay anadiovana ny isorana an'io ary tsy hoela dia ho afaka ireo fa izay kosa dia araka ny nambarako teo izay tratranay mbola manao ny fanariana fako sy ny fanapotehana jereo fa simba dolodolo ny tsena dia ho apetrakay amin'ny eo am-pelatanany manam-pahefana ny raharaha tahaka izany fa dia hiezaka aloha izahay anao izay tratry ny herinay amin'ny fanadiovana sy ny fanatsarana ity tanàna ity fa mampalahelo tokoa ny zava-misy amin'izao fotoana izao tsena vaovao izay azo heverina fa hoe tena raitra dia raitra nefa izao sisany afarany miandro vokatra ofisialy sika fa izaho mampanantena mipolona atao anatin'ity kommune ity fa vitanay rangaty mamampamirapiratra nyity tanàna itya tsy andrasanay na iza na izy izany fa miarehefa miray ina ny vahoaka rehetra ao aminao ny finiavana anao asa dia vita izany. Izay ny tsy maintsy tanjonay ary tsy maintsy vitanay ity lohan'ity kommune ity fa tsy rambona. Tsy ao anaty fampelezan-kevitra ihany akory ny fanaovana asa fanasoavana ny vahoaka mbola toizana trany izany eo ampiandrasana mpitoniana ny vokam-pifidianana ofisialy. Ny amin'ny vaovao mifandraika amin'ny fahasalamana dia amin'ny alatsinainy 6 desambra ho avy izao no anatanterahana etsy amin'ny efitra ny malalaka ny Akademia Malagasy eny Tsimbazaza ny Fionambe iraisam-pirenena momba ny fitsaboana ny taovam-pisefoana andehan'ny fahavalo mody atao ity ary anana ny mampiavaka azy ihany koa. Laurette Berton sy Tahiry ny ainao. Ifototra amin'ny lohahevitra iray ity Fionambe iraisam-pirenena momba ny aretina sy ny fitsaboana ny taovam-pisefoana ity. Taovam-pisefoana ny mikroba mahazo azy io no lohahevitra iangana. Hiavaka ity fionana ity raha hoarina amin'ireo andian'ny fito efa vita. Anao ilay isaky ny rotaona izany ary zay koa mandeha makany ko rehefa tonga ny fotoana fiona satria ao anatiny zay firaisam-beny hoe Société de Pneumologie de l'Océan Indien, Société de Pneumologie de langue française, Espace francophone de pneumologie. Zany no miara-miasa aminay ary tsy misaraka aminay ny toe soutien international de pneumologie. Misy ny conférence zay ionany rehetra zany zay zava-baovao eo amin'ny fomba fitsaboana na ny aretina ny fitsaboana ny aretina mahazo ny fitaovam-pisefoana zany. Misy ny atelier zay hoe fampianarana ho an'ny dokotera ihany koa ohatra hoe misy indreny zao fitaovana hoentina mijery ny oxygène ireny fanehonany hoe fanehonandrivotra fanomezana oxygène ho an'ny marary zany. Manam-pahaizana matihanina manokana momba ny fitsaboana ny taovam-pisefoana avy eto an-toerana sy avy any ivelany no izarany traikefany ary vokam-pikaroana maro no ampahafantarina mandritra io fionambe io. Aretina mpahazo ny ankizy sy ny olon-dehibe ny aretin'ny taovam-pisefoana ary antony maro no mety hiteraka izany. Na dia efa mivoatra aza ny fandraisana ny tanàna azy io amin'izao eto amintsika, mbola betsaka kosa ny olona tsy mahafantatra tsara ny momba ny aretina mpahazo ny taovam-pisefoana.
Fa eo amin'ny lafiny fanabiazana kosa indray sy ny fampianarana dia misokatra ho an'ireo mpianatra afaka baka farany teo rehetra ihany koa ny Université FJKM Maravelojaona. Sekoly ambony manana ny mampiavaka azy moa izy ity, indrindra eo amin'ny fandalana ny sotoavina ifampifehezany rehetra. Ho fanatsarana trano sy ho fampandrosoana ny mpianatra ao aminy dia miara-miasa amina sekoly ambony any ampitan-dranomasina ny Université FJKM Ravelojaona. Andeha rahantsika ny andinindinin'izay ao anatin'ity fanadiadiana ity. Isan'ireo Université manana ny mampiavaka azy ny FJKM Ravelojaona. Ankoatra ny fikaroana atao eto an-toerana, miara-miasa amina sekoly ambony any ivelany ihany koa izy. Ny mampiavaka azy aloha satria ny fiangonana izy a dia maka sotoavina. Sotoavina izany hoe en Christ. Ny eo amin'ny disiplina izany a sy eo amin'ny indrindra eo amin'ny resaka olombavaka. Izay izany ny fanabeazana aloha atreto. Fa ny mampiavaka azy koa ankoatr'izay izany hoe manana fiangonana azy izay a dia le valeur en Christ napetraka hoe eux excellence ny mba hizotra ho amin'ny tsara indrindra, na nation malagasy, c'est izay créativité, r respect fanajana moa iny, de h humilité. Izay aloha nandeha taloha satria tsy hoe manakana an'ilay haitarika akory na leadership izay fa nieritreretana hoe hatraty amin'ny olon'ny fiangonana misy foana ilay fanieritreretana izay tokony hampiavaka azy amin'ny toetra an'izao tontolo izao. R respect i intégrité a izay hoe mba hanefa olo-marina e. Raha ny sekolo fiangonana azany tsy mamoaka ny olo-marina aizandray moa izany misy an'izy dia le tea technicité na professionnalisme moa. Taranjaraiky ambin'ny folo no hita amin'ny Université FJKM Ravelojaona. Atsitora sekoly ambony mitsinjo ny mpianatra amin'ny saram-pianarana ambany noho ny rehetra ihany koa ny Université. Eo amin'ny vaovao ny kolontsaina dia anatanteraka seho miavaka ao amin'ny Garasao rano ny sabotsy ho avy izao amin'ny fitorariva ny fikambanana Ikanto. Omena sehatra ny gadokira klasika ary isy ihany koa ny fanangonana fanomezana omenareo mahantra sy ireo olona sahirana. Ravorazafo Mahenina teo amin'ny rindratsary ny Manoa Randremalala. Omena sehatra kokoa ny gadokira klasika ho ny fikambanana Ikanto izay efa fitoana ny voizana izany amin'ny alalan'ny fampisehonan-kira. Hira roambin'ny folo eo izany no ataonay an, izahay moa mpiangaly gadona klasika, mozika klasika izany an, makasika ny koral, chant koral izany. Misy mampiavaka azy ny repertoara satria tsy tena ho toy ilay hoe hira klasika mahazatra fahinon'ny olona azy a no iangalianay amin'io, fa misy ataoko hoe pitsopitsony kely sy posy kely maromaro manakaiky kokoa ny sarababem-bahoaka, manakaiky kokoa ny mpijery izany ataonay amin'izy. Misy hira traditionnel malagasy a izay namboarinay ny arrangement a atolotra ho an'ny olona. Entanina ihany koa ny mpijery anome izay fony ho an'ireo sahirana amin'izao akatoko ny fety izao. Ny tanjona amin'ilay izy a efa tafiditra ao anatin'ny objectif sy ny ohatrany hoe mission anakinina amin'ny Kanto a izay zavatra izay hoe resaka hoe partage, izany hoe fizarahana ho an'ny olona rehetra. Dia ny amin'io fotoana io a manan'io izany izay mandray akanjo a, akanjo ohatra hoe mety akanjo tsy hanaovana ntsony fa mety mba hoe tsaratsara tavelany amintsika any a. Mety ho vaovao koa. Mety vaovao koa maninona moa? Oui. Dia mety mandray ihany koa izay a PPN satria raha malala fa krismasy ny andro a, maro ny olona sahirana fa tsy voatery hoe manankatoa daholo ny olona. Dia eo ihany koa mandray vola ihany koa izahay, dia misy toerana manokana moa izany a natokana ho an'izay, dia hitantsika eo daholo izy dia ambara amintsika eny ihany hoe ohatran'izao no nanaovana an'ilay vola saka iny izany tsy maintsy atao foana ihany. Misy centre maromaro efa nijerevanay hiara-hiasa aminay a, dia hozarainay eo any ilay izy a ampahafantarana anareo amin'ny sabotsy io ilay izy hoe aiza sy aiza no hizarana an'ilay izy. Fa tamin'ny nomaly dia nisy ny fihaonana teo amin'ny mpanao gazety sy ny Rotary Club Antananarivo ihany koa. Votoatin'izany fihaonana izany ny fanamariana ny 50 taonany sy ny 57 taonany ny mpanakanto Besa. Andinindiny avy hatrany. Ny toerana misy ny tapakila moa dia efa voasoratra eny amin'ny peta-drindrina eny a
njovena ilafy a njovena ivandry a njovena tanandro ary njovena andramena fa misy reo mpanohana izay efa mandehana amin'ny anamanjery any a nanohana ihany koa dia any aminy no ahitana an'ireo bie izay misy fanjifana hafa kely satria nitohanany lehibe a ny fanomanana moa dia repetition moa izany efa vita tamin'ny herinandro iny efa somary makamakahaina ny mpanakanto a fa ny efitrano zany zao ny ampikarakarana azy zay amin'ny fandraisana ny olona ny amin'ny zoma ny fisokafan'ny efitrano a dia amin'ny farasasany dia efa misokatra satria misy zavatra azo jerenao mialohan'ny fety a satria fankalazana moa io ny fahadimampolo taonan'ny fikambanana dia misy zavatra mety hijerenao zany alohan'ny amin'ny spectacle amin'ny fitora arivo zay ny eo amin'ny sisy vato fa dia efa ataontsika hoe efa mipetrapetraka daholo fa dia miandry ny fionana amin'ireo mpakafy sy mpakatelona ny besa mba hiara hifaly amin'ity fetin'ny Rotary sy ny fetin'ny besa aty amin'ny fitopolo taona ity. Fa vaovao maneran-tany no antsika mamarana izao vaovao izao. Amin'izao ora hitenenana izao dia mbola mitohy ny fitokonana fahobe any Frantsa any. Manohitra ny tetim-panavaozana ny fisotron-dronono izay verin'ny filoha frantsay Macron atao any an-toerana ireo mpiasa any Frantsa. Ity fanavaozana ity raha ny fantatra dia niato avokoa ny sehatra rehetra androany, nakatona ny sekoly, nitsahatra tsy niasa ireo fitaterana rehetra, tsy nisy niasa ireo mpiasa ary niantso ny olom-pirenena rehetra any an-toerana ihany koa ireo sindikalista ampitsahatra ny asa mandrarahany ho fiombonana ao anatin'izany tolona izany. Dia tanteraka soamatsara ity antsika ity satria dia foana ny 500 ireo zotra an-dalabi tsy nisy fanelingelenana ihany koa teo amin'ny raharaha hafa ary dia nitsahatra ihany koa ny zotram-piaramanidina. Tamin'ny faran'ny tontolo andro teo dia nisy ny fifandonana teo ampitandro ny filaminana sy ny mpitolona sindikaly tao anatin'izany fihetsiketsehana izany. Efa nidoboka ny bobana andatra-dranomaso. Raha ny vaovao voaray dia mahatratra 780 ireo efa voasambotra. Nahatratra 5,000 sy roa hetsy ireo olona nidina an-dalambe androany raha ny vinavina nomeny ireo sindikalista. Dia iny ihany koa tompoklasy tompovavy no namarana ny vaovao amin'izao alina izao. Ankasitrahana hatrany ianao tany an-tokantrano niaraka taminay teto amin'ny MBS tao anatin'ny fotoana izay manome fotoana anao ny dinanay amin'ny manaraka indray. Aza misaraka amin'ny MBS. Mandrapitafa tompoklasy tompovavy.